teo aza ny olana samihafa nandalo nisedrain'ny firenena ary tsy afaka tamin'izany ny commune Talatamaty dia mbola misaotra an'Andriamanitra mihitsy izahay satria afaka manao ny voatsirambin'ny tanana omena ny vahoaka ny commune Talatamaty izay andrianinay tokoa ary dia faly dia faly izay tamin'ity taona ity fa azo lazaina hoe taon-jina mihitsy ity taona ity fa afaka nanao izany asa izany izay antsakany sy andavany ary tsy nisy tebiteby mihitsy izany. Izay natao nandritry ny ity fizarana fanomezana ho an'ny vahoaka ity dia mitsinjara ohatr'izao ny ho an'ny vahoaka sahirana izany, izany hoe tokantrano sahirana dia nahatratra teo amin'ny 400 tokantrano teo izany no nomena izany fanomezana izany toy ny vary, savony, labozia sy siramamy, zay zany ny zavatra omena an-dry zareo, maromaro aina zay zavatra zay, ary ho an'ny zokiolona kosa de zokiolona teo amin'ny 600 teo zany eraky ny commune no nisitraka zay solombody akoho zay, zay efa fanaon'ny commune isan-taona, dia raha ny ny ankizy indray a dia nahazo vatomamy sy biscuit izy ireo a, zay amin'arivony koa ny ankizy a, zay nomena an'izany fanomezana zany a, zay amin'ny ankapobeny, ary ohatra indray hoe ato amin'ny commune zany ato amin'ny personnel commune dia nahatratra hatrany amin'ny 250 any ny zanaky ny mpiasa zay nisitraka zany fanomezana kilalao zany a, dia misy koa ny mpiasa rehetrarehetra zany amin'ny sabotsy amin'ny alatsinainy zao koa de ahazo akoho tsirairay avy a, de mahazo menaka, de mahazo vary a, dia mahazo biscuit a, vatomamy a, entina mamalifaly ny ankizy any an-tanàna, dia eo moa zany le efa noteneniko teo hoe le bûche de Noël zay sambasamba koa zany hanao an'izay ny commune amin'ity taona ity. Noël zay, zava-dehibe tokoa ny fahafahana mahavita izany satria dia niarahana nanapaka tamin'ny mpanolotsaina ny zavatra izay natao ary entiny hoy izaho hoe tsy hanao izay matetika izahay, moa koa zany tsy afenina fa mety ho tia ve ny fiarahana farany na ahoana mialohan'ny fifidianana izay hisian'ny fifidianana amin'ny taona ho avy dia tsy fantatra raha mbola hihaona ihany indray zany karazana ohatran'ny hoe mandra-pihaona ihany zany izay zava-natao izay. Manaraka izany betsaka no asa izay vita teto amin'ny commune Talatamaty raha nandritra izay fotoana lava dia lava izay, indrindra indrindra tao tanatin'izao fotoana manaraka izao fotoana izay tato ho ato sy ny mbola ho avy eo satria efa betsaka ireo lamin'asa zany iarahana amin'ny famatsiam-bola avy any ivelany toy ny eo ny lalan-kely, eo ny iarahana amin'ny WhatsApp, eo ny iarahana amin'ireo ataoko hoe mpiara-miombon'antoka amin'ny commune Talatamaty, misy ireo lalana sy lalan-kely maro be izay ho vitaina ato anatin'ny enim-bolana voalohany amin'iny taona iny, raha ohatra zany atao zany ny karazany hoe jery todika dia azo lazaina fa afa-po zany izahay raha eto amin'ny commune Talatamaty, raha ny tahan'ny hetra indray dia mivelom-bolo satria dia efa nananika ny 70% raha hatramin'izao zany ny tahan'ny hetra niditra teto amin'ny commune Talatamaty, ireny no nahafahanay nanao ireo asa maro sy nahafahanay nampiditra mpiasa maro, zava-dehibe tokoa ny nahafahanay mampiditra mpiasa maro eto amin'ny commune Talatamaty satria dia sady manome asa izay no mampilamina ny tanàna zany ny fisian'izany asa maro eto amin'ny commune Talatamaty zany.